Manasantsika ary mba hiaraka hivavaka indray isaotro an'Andriamanitra ny amin'ny fanatitra sy ny nandritry ny fotoam-pivavahana voalohany ka nahazoantsika natanteraka izany ara-dalàna. Hivavaka tsika isaotra an'Andriamanitra. Anao Jehovah nidera, anao ny aja, anao ny voninahitra mandrakizay. Misaotra anao izay amin'ny alalan'ilay Jesosy Kristy tomponay sy mpanjakanay. Mbola nafahanay ny antso ny anaranao, ny akohoka teo anatrehanao tamin'ity sabata ity nitondra ny fanompoam-pivavahana rehetra. Ny nanandratra izany eo amin'ny seza fiandriananao. Misaotra koa mbola nafahanay nitondra ny fanatitra rehetra izay entina ampandrosoana ny asanao, ho voninahitry ny anaranao araka ny teninao hoe aoka tsy sisy eo foana anatrehako tsy mitondra fanatitra ianareo. Fa aoka samy mitondra arak'izay zakany avy, araka ny fanambinana sy ny fitahiana izay nomen'Andriamanitra azy. Ka raha iso izany Tompo mba hoanitra kasitranao amin'ny seza fiandriananao, ka ny tokantrano tsiraray avy ny sambatan'olona izay nitondra izany eny dia efa hitanao avy any an-danitrany fa nitondra izany tamin'ny fahamasinana, tamin'ny fahamarinana. Ka dia ho tanteraka ny teny fikasanao izay manao voanay varavaran'ny lanitra, anontany fitahiana feno ambiampo ho anareo. Ka dia ho tahina ianareo na mivoaka na miditra, ho tahina na mandry na mifo, ho tahina na mandeha na mipetraka, ho tahina ny fivelomana, ny asa mandraharaha, ho arovan'Andriamanitra amin'ny arety mandringana sy ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra, ary izay marary na izay manana olana, izay manana tsy fahampiana rehetra, dia efa hisokatra amin'ny varavaran'ny lanitra ka hitondra fitahiana feno ambiampontsika ato tokantrano ato, satria ato Jehovah, ato Jesosy Kristy nanatrika antsika nijery izay natolotritsika rehetra, ary izy tsy mba olombelona ka handainga na tsy mba olona ka tsy marina, fa hitany izay nataonao, ary dia ho tanterahany teny fikasana aminao, satria tsy verina ny amin'ny foana ny teniny raha tsy efa natanteraka izay nampandehanana azy. Dia anao Jehovah hiteny ampanomponao ary fameno indray izay amin'izao ora izao. Ny anaran'i Jesosy maty ny levina nitsangana araka ny soratra masina no angatanay an'izany vavaka izany. Halleloja, amen. Dia manasantsika ary amonjy toerana izany. Fifaliana ho andreny miaraba antsika amin'ity sabata, fa miazakasaka be ny fotoana satria dia efa ty amin'ny volana me sahady tsika, sabata faharoa ny volana me sahady izy ity. Koa dia makasitraka mahafaly ny miaraba antsika amin'ity taona 2024 ity, 9 me sahady tsika zao. Miazakasaka ny fotoana. Ka dia ifampiaraba vetivety aloha tsika satria mbola beda be ny hafatra zomena tsika amin'ity androany ity, betsaka koa tsika ny mba mangataka kokoa. Dia ho atombotsika hatrany farany atsimo indrindrany any Tuliara, régional Tuliara iny zany, dia mikisaka manatina makamaka ty ampovoantany ity tsika zany. Kokoa daholo tsika amin'ny régional Tuliara, Paskibo, Kazofotsy, Tsiafanoky, Saririake, Apototsy, Betsibaroka, Mangily, Fierena, Miary, Befanany, Beloboky, Ankilifolo, Andakoro, Betsinjaka, Antaravay, Ankiambe-O, Saint-Augustin, Manoroky, Ambaimavelo, Ankilibe, Morombe Centre, Ankida, Ambaikily, Ambovoke, Angarazy, Ankatsakatsa Sud, Antanimeva, Betioky, Atongobory, Sakamasay, Antemiantsoa, Bezaha, Fenorivo, Belamoty, Benenitra, Beroroa, Sakara Centre, Antsoky, Andalamengoky, Mahaboboky, Vineta, Antsapanana. Isaorana avokoa pastera ny toerana sy ny diakona Zitaly nandefa ireo fiangonantsika amin'ny régional ny Tuliara ireo. Kisaka makaty lakaka indray tsika kokoa tsika ty lakaka. Andoha ny lakaka reniny. Ngeza be fiangonanantsika eo. Ranohira, ilakaka be, Manombo, Akapoka, Ambararata. Kisaka ihany tsika manatina ty amin'ny régional ny Fandrina. Kokoa tsika ty amin'ny régional Fandrina, Miarina Varatra, Maroandro, Tatamalaza, Akarinoro, Mazoarivo, Fiadanana, Sahamadio, Sandrandà, Ambatorao, Vohibola, Tsarazaza, Andriankely, Fandrina Ville, kokoa daholo tsika amin'ny faritra iny zany. Tsy adino koa tsika me manatikatona makaty ihany tsika tia Tsoromandidy. Kokoa daholo tsika amin'ny régional ny Tsoromandidy,
Ambalanirana, Bevato, Amboarapoto, Tsinjoarivo, Amboy Mahatsara, Akarara, Antanety be, Moratampona, Bematazana, Mahasolo, Pary, Marotampona, azafady efa nandresana, Marotampona, Bematazana, Mahasolo, Pary, Parymanga, Akadinondry sakay zany, Mpizaratany, Ambararata be, Androtra, Bevato, Parasiny Masolo, Ambomanarivo, Amory ny Manga, Koko daholo tsika amin'ny faritra iny zany. Tsika régional ty Manjakandriana, Ambomandroso, Ambatotsipiana, Ambohitriniala, Antsapandrano, Antsalava, Andoa Farihy, Vilany tany, Koko daholo itsika amin'iny Manjakandriana iny. Maro tsetra sy mananara, lavitra nareo any, ratsalalana kokoa nareo any. Aty amin'ny régional ny Mapikony, Amboditsakoana, kokoatsika aty amin'ny régional Mapikony zany, Amboditsakoana, Antsakoa maro, Ambatobe, Ambondromamy, Ambinany, Manerinerina, Korazy Malakia, Lolona, Audansy, Pastera i Manasea izany. Zay ngambany fiarabanatsika dia arabaina avokoa zany zay rehetra mbola tsy voatonona ka mbola ho atsony eto zany satria feheziny ihany mono fotoana zany fa betabe ny zavatra mbola resantsika. Zay no hoe rary fandehantsika iroso amin'ny perikopatsika amin'ity androany ity, izay miresaka ny daty-ny 9 volana Mai, dia ny mpanjaka voalohany toko 7 andininy 4 ka hatramin'ny 9 sy ny lioka toko 4 andininy 4 ka hatramin'ny andininy 4 ka hatramin'ny 7, ary ny romanina toko 1 andininy 1 ka hatramin'ny 4 izany. Io zany no perikopatsika indray amin'ity herinandro ity, ary sakafom-panahy izay iarahantsika mihinana izany. Ka avy hatrany dia horaisitsika ny hafatra satria efa nazava ny hafatra tamin'ny herinandro iny ho teraka ny zanaky Abrahama sy Sara, na dia fa 100 taona ary zay tsy nohon'izy ireo ka hoe nimezany zareo aiza nisy an'izany, dia hoy ilay anjely tamin'ry Abrahama, moa ve mizava magaga zay tsy hain'Andriamanitra, io zavatra tsy notsika olombelona io mihitsy zany no ataon'Andriamanitra amintsika. Dia tamin'izay moa zany rava Sodoma sy Gomoro zay vao teraka tokoa ilay zanaky Abrahama sy i Sara izany, dia Isaka zanany izany. Hiditra indraytsika ary anony amin'ny hafatra amin'ity androany ity. Nitondratsika ny hafatra zany anomboantsika azy dia ity lioka toko 4 ity. Lioka toko 4 ny andininy 4 ka hatramin'ny 7 ny perikopatsika eto. Ka avy hatrany dia horesahako ny zavatra horesahantsika zany amin'ity perikopa ity. Ny horesahantsika zany ao anatin'ity resaka ity dia le vaky tena atao amin'ny perikopa manomboka ny andininy 7 izy io, izay manao toy izao hoe: fa ny fanahin'i Jehova no ato amiko satria nanositra hitory-teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy. Naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra izy, sy fampahiratana amin'ny jamba hanafaka izay nampahoriana. Hitory taona akasitrahany Jehova izy izany. Io resaka anankiray izao resantsika any amin'ny famaranana zany ataontsika famitinana io. Fa ho resantsika ao anatin'io resaka io ilay andininy 4 ka hatramin'ny 7 zay manao toy izao. Ary hoy koa izy: lazaiko aminareo marina tokoa tsy misy mpaminany zay akasitrahana ao amin'ny taniny. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, maro ny mpitondra tena teo amin'ny Israely tamin'ny andron'ny Eli, raha niantona ny andro 3 taona sy 9 bolana ka nisy mosary mafy tamin'ny tany rehetra, nefa tsy mba nirahana hoan'ny amin'ny anankiray amin'ireo Eli, fa hoan'ny Zarefata any amin'ny tany Sidona ihany dia hoan'ny vehivavy mpitondra tena. Ary maro miboaka teo amin'ny Israely tamin'ny andron'ny Elisa mpaminany, nefa tsy mba nisy nodiovina na dia ray akory aza fa namana Siriana ihany. Resantsika koa zany ity vehivavy mpitondra tena tamin'ny andron'ny nisy mosary, kanefa dia izy rery no nivonjena tany Zarefata, nefa maro ny olona sahirana tamin'izany fa ity vehivavy mpitondra tena ity ihany sy ny zanany novonjena. Talan'izany koa maro ny boka tamin'ny andron'ny Israely fa i namana boka ihany
no sitranina zany tamin'izany resaka ny vehivavy mpitondra tena io zany tsika iresaka amina mana-boka koa zany tsika mifanazavana ato ary ny farany moa zany ny oresantsika de le perikôpantsika atao amin'ny romanina toko fa 1:20 io izay nyresahany amin'le andininy faha 4:20 izay manao toy zay hoe fa ahoana no navalin'Andriamanitra azy romanina toko fa 1:20 zany andininy faha 4 fa ahoana no navalin'Andriamanitra azy izao efa niary 7 arivo lahy ho ahy dia izay tsy mba nandohalika tamin'ny bala zay efa niary 7 arivo lahy izay tsy mba nandohalika tamin'ny bala ary ny amaranantsika ny resaka moa zany dia ny perikôpantsika ny resaka ny amin'ny mpaminany Elia izay nifanandrina tamin'ny mpaminan'ny bala asa raha hoampy ny fotoanantsika fa ireo zany no ezahantsika ho azavaina zany amin'ity androany sabata ity andory ny anomboantsika azy lay tenin'i Jesosy ato amin'ny lioka toko fa 4 ity lioka toko fa 4 lay andininy fa 8:20 ka hatramin'ny fa 7:20 izany hoe ny fanany Jehova no ato amiko satria nanositra itory teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy naniraka itory fandefasana amin'ny mpifatotro izy sy fampahiratana amin'ny jamba hanafaka izay napahoriana itory ny taona ankasitrahana hoe itory teny soa mahafaly amin'ny malahelo hanafaka ny nampahoriana andefa izay gadra rehetra zany izy voafatotra gadra politika rehetra zany de andefan'zany izy zany resaka zany ka andeha ny anomboantsika anazy hoe satria hoe ny mpaminany izy tsy mantsy nataniny de andaotsika iresaka ny amin'ny tantaran'ity vehivavy manano tena ty miresaka ny Eli mpaminany zany satria voaresaka betabe ato izy io Eli mpaminany no resantsika natomboan'ny asany eo ampanjaka voalohany toko fa 7:20 mpanjaka voalohany toko fa 7:20 no iatomboan'ny faminanin'ny mpaminany Elisa izany mpanjaka voalohany toko fa 7:20 nitondrantsika ny resaka vakitsika ny tantara dia azavaintsika ny atenatenany any le izy izany avy hatrany de atombotsika mpanjaka voalohany andininy voalohany vakitsika izy de manaraka tsara tsika de anazava azy rehefa avy eo zany satria anomboka resaka nyty mpaminany Eli ty koa zany tsika ny andohan'ny asan'ny Eli mpaminany ary Eli Tisbita isan'ny vahiny tany Giliada nilaza tamin'ny aba hoe raha velona koa Jehova Andriamanitry ny Israely izay hitsanganako eto anatreny dia tsisy ando na ranorana akory amin'izao taona izao raha tsy araky ny teniko ihany ary ny teny Jehova tonga taminy nanao hoe miala eto ianao dia miantsinana ka miere anilan'ny renirano Kerita zay any atsinanan'ny Jordanina koa ny renirano no isotronao ary nygoaika efa nodidiako hamelinanao any dia lasa izy ka nanao araky ny tenin'ny Jehova fa nandeha izy ka nitoetra teo anilan'ny renirano Kerita atsinanan'ny Jordanina ary ny goaika nitondra mofo sy hena ho azy isa maraina ary mofo sy hena isa kariva ary ny rano tamin'ny renirano no nisotrony ary no ny ela de ritra ny renirano no tsy visy ny ranonorana tamin'ny tany ary ny tenin'ny Jehova tonga taminy ka nanao hoe miangaka makanesa any Zarefata any zay namany Sidona ary mitoera any fa indro misy vehivavy mpitondra tena izay notendreko hamelinanao de niainga izy ka nakany Zarefata ary no be teo mba havadiny tanàna izy de indro nisy vehivavy mpitondra tena nanangona kitay azo teo ary nyantso azy alika nanao hoe masina ianao itondraiky rano kely amin'ny fisotrona mba hosotroiko e ary no nylasa naka raha vehivavy dia niantso azy alika nanao hoe masina ianao itondroa mofo kely koa eny an-tananao aho fa hoe raha vehivavy raha velona koa Jehova Andriamanitra tsy manana mofo na de ray korony aza fa koba kely eran'ny tanana ila ao amin'ny barika sy dililo kely foana amin'ny tavoara ary he makatabakazo roa aho izao ka hiditra anamboatra ireo hoanina mianaka de ho faty izay fa ho Eli taminy asa matao raha fandeha miditra ka manaova arak'izay lazaina izany ihany taova arak'izay lazainao zany ihany nefa anaovy mofo kely ihany aloha aho ka eto ty amiko ary rehefa izany dia vao manaova ho anao sy ny zanako ao koa fa izao no lazain'i Jehova Andriamanitry ny Israely tsy ho lany ny koba ao amin'ny barika ary tsy ho ritra ny dililo ao amin'ny tavoara mandrapiavy ny andro andatsahan'i Jehova nanorana amin'ny tany
dia nandeha raha vehivavy ka nanao araka ny teniny Eli, ary izy sy raha vehivavy maniny ankohonany dia nanankohanina ela ihany, nefa tsy lany ny kopa tao amin'ny barika ary tsy ritra ny diloilo tao amin'ny tavoara araka ny tenin'i Jehova zay nampilazainy any Eli. Zavabe zany zay vaky teny zay nahazo baiko Eli fa isy mosary isy sy haintany ka dia zao tany alohanao makary amin'ny renirano any renirano Kerita, ary rehefa avy eo horitra io fa any ianao izy goaika hitondra mofo sy rano anao, satria any tsisy mponina, tsisy mpivarotra, tsisy mangazay, tsisy ninona any, goaika ny hitondra mofo sy hena ho anao, ny renirano misy tronao. Ny hafarany nandeha ny andro sy ny fotoana tonga ny haitany ritatra any amin'ny renirano, tsisy rano hosotrony antsony, rehetra ny ranony kopa, rehetra ny ranony mangoky, ranony matsiatra, rehetra daholo ny rano matitanana sy ny sisa, tsisy rano hosotrony antsony. Dany anao izy makany vehivavy mpitondra tena, sahirana sady tsy manambady, mananjanakaray, tsisy asa, tsisy velomana, fa io nataoko mamelona anao any. Lasa Eli nandeha fanena tamin'ilay vehivavy, ranabavy, masinina ianao mba hitondrao rano kely fa lavitra ny dioko, tsy netsy rano ntsony hosotrona, maina ny tendako. Hoy izy raha vehivavy, eny ary tompoko akarano mbana misy rano kely mbola tavelo amiko. Azafady, eny an-dalana mba hitondrao mofo kely ihany mba anaovy kely aloha fa tena nona mihitsy aho zany fa tena malemilemy tena kare manontolo. Oka ozy izy le raha vehivavy, azafady kely ozy izy raha hitondra rano anao aloha io mba azoko zarary mo fa zay eo fa tsy manana fa tsy mofo kely ty fotsy zavatra kely ty ty apelatanana ity ary hinana an'io zay mianaka dia hofaty satria tsisy zavatra azo nahitanaina intsony. Dia ozy izy ele marina zany, tena kely be kely io tsy ampy anao fa zao mandana aloha anaovy aloha zanona ty ho ana, dia rehefa avy mihinana zay nareo vao manao ny anareo, fa tsy ho ritra io koba io, tsy ho ritra io menaka aminao io. Fa hoy izy Jehova mantsy anao hoe tsy ho ritra io ary tsy ho ritra io koba io sy ho diloilo mandrapa tonga ny filatsan'ny ranonorana. Dia nino zany le raha vehivavy mahantra mpitondra tena kely ity dia nanaovany mofo aloha Eli rehefa vita zay vao nanao azy izy. Dia izy raha vehivavy io sy ny ankonany rehetra dia tena na vita niatrika ny fahoriana sy ny mosary sy ny fantrana teo amin'ny tanàna io sy ny aretina ary zany. Dia zava-magaka zany. Fa ina moa zany ny sary tiany zany resahana. Io sary io zany tonga dia tsoro. Io le zavatra iainantsika fiangonana amin'izao fotoana zao. Ohatrany hoe itsika le vehivavy manano tena mpitondra tena io. Fiangonana, kotin'ny vehivavy fiangonana mahantra. Tsisy na nohanina ary kely sisy apelatanana iny sisy nohanina dia ho faty ianao. Tsisy nandoavana hofatrano, nandoavana ekolazy ny mpianatra, nefa mbola misy vola kely ihany io. Dia ozy izy ele anaovy aloha za zay vao manao ny nareo fa tsy ho ritra io. Io zany le sarin'le fahafolo-karena ataotsika io. Tsika amin'izao fotoana zao efa sahirana, tsy mahita ny hohanina na ny hofatrano na ny ekolazy na ny vola hividianana fanafody. Nefa tonga Eli zany mamangy atotokantranotsika hoe marina fa tena tsy ampy tokoa io izy Eli, fa zao kosany anaovy kely aloha, ameo kely aloha fa rehefa avy eo vao manao ny anareo asa mbola manao ny anareo aloha fa ny analo ataovy ozy izy Eli fa tsy ho ritra io, fa zany lazany Jehova tamiko. Zany hoe tsika efa sahirana zao zany sy mamijaly dia tsotra zany ny teniny Eli mpaminany amintsika hoe rehefa mahazo vola miditra ianao zany na 200 na 400 na 10,000 na 2 alina na 2 hetsy na 2 hetsy na 2 tapitrisa, tsy ampy anao io raha ny tena marina, raha ny fandanianao ampelantananao. Fa zao anaovy kely aloha za vao manao ny nareo, fa za manao hoe alao aloha zay anao ny anay dia ny ambiny eto omenany Eli, ka raha nanao ny azy izy mianaka atao iny ary tsy ampy azy ko ina nomeny Eli eo hoe inana nyity zay dia ho faty. Zany hoe hijaly sy ahantra eto foana zay fa inana nyity. Dia izy mianaka tsy nanao zay fa tonga dia nameny aloha nen'ny Eli. Dia zay izy vao nanao ny azy. Zany hoe le vola kely efa azo ampelantanana iny zany atokaniny nen'ny Eli. Iny omenan'ny Jehova iny, le ampahafolony iny, le fanatitra iny. Le fanatitra nge rano tsy mampanina ny rano satria ny rano zavatra kelikely iny. Dia misy rano omeko anao fa le hoe anaovy mofo kely am'le anao, le ampahafolony zay io le vola rehefa fa tsy ampy fa dia mbola kana-pahafolony ihany. Fa ataovy ozy izy fa tsy ho ritra ny koba sy ny vary aminao mara-patapitra zao fahoriana sy problème sy aretina zao. Dia nanao tokoa raha vehivavy dia tena niditra taminy amin'izay tokoa ny fitahiana
tsy ritra ny vary, tsy ritra ny menaka, tsy ritra ny volanititra, izy sy ny ankonany voavonjy noho nataonyity vehivavy mpitondra tena ty. Io zany mety vehivavy tsotra ao amin'ny tokantrano no mahatoky amin'ny fahafolo-karena dia mahazo fitahina zareo voavonjy. Fa mety le fiangonana koa no mahatoky amin'ny firenena dia mety le ankonan'le firenena mihitsy koa no voavonjy izay. Zay ny lafiny anankiray. Fanjavatra anankiray nanaitra kely tamin'izy ity dia tiako rehefa vita zay rehetra tantara rehetrarehetra zay indro narary ny zanak'ilay vehivavy mpitondra tena. Rehefa narary le vehivavy zanaka mpitondra tena maty mihitsy nefa efa nameny le mofo zany hoe efa nandoa fahafolo-karena sisisy mbola nidirandoza indray maty ahoana ary zany efa mba manao ihany zay ty nefa ty jo maty indray ny zanakay. Dina nataony Nili mpanjaka voalohany toko fafito amby folo andinin'ny faharoapolo ka hatramin'ny fahaefatra amby roapolo. Mpanjaka voalohany toko fafito amby folo andinin'ny faharoapolo ka hatramin'ny efatra amby folo. Dia nitaraina tamin'ny Jehova izy ka nanao hoe Jehova Andriamanitra efa natonga loza koa tamin'ny mpitondra tena izay nivay ny anako va ianao ka nahafaty ny zanany. Dia niapatra intelo tamin'ny zaza izy sady nitaraina tamin'ny Jehova hoe Jehova Andriamanitra mifono aminao aho ka hody amin'indray ny ainy ty zaza ty. Ary Jehova ny ain'ny feon'ny Eli dia no tamin'ny indray ny ain'ny ilay zaza ka dia velona izy. Ary Eli nandray ny zaza ka nitondra azy nidina avy tao amin'ny efitrano ambony ho anatin'ny trano dia natolony andray vehivavy ka hoy izy ity fa velona ny zanakao. Ary hoy raha vehivavy tamin'ny Eli ankehitriny zao dia fantatro fa lehilahin'Andriamanitra tokoa ianao ary marina ny tenin'i Jehova aloky ny vavanao. Zany hoe efa nanao fahafolo-karena, efa nanao nanome rano, nanome fahafolo-karena zany ity vehivavy ity manano tena ty na ty fiangonana ty mbola ty fiangonana ty rehefa mbola maty indray ny zanany. Dia Eli nivavaka tamin'i Jehova hoe Andriamanitra tena ianao naneraka taty dia ty namonjy avy dia maty indray ny zanako ty ka dia zany ve tsy ohatrany hoe mpandainga amin'izany ozy izy Eli tamin'i Jehova. Dia niainy Jehova dia velominy le zaza dia nimeny anjana dia niaiky ilay raha vehivavy hoe ankehitriny zao dia fantatro fa lehilahin'Andriamanitra tokoa ianao ary marina ny teniny nalaoko ny vavanao. Niaiky le fiangonana ankehitriny fa tena lehilahin'Andriamanitra tokoa ianao fa marina ny teniny nalaoko ny vavanao ka manaiky aho izy le vehivavy na vehivavy ara-panahy fiangonana na vehivavy ara-paky teny izy. Izay ny tantaran'iny ataontsika hoe iny vehivavy mpitondra tena nylazain'i Jesosy sy nanaovan'ny fanoharana iny. Fa andehantsika hijery kosa indray ary ny tantaran'ny namana indray zany izay namana boka zany ao amin'ny mpanjaka faharoa indray no jerevantsika ny tantaran'ny namana boka. Mpanjaka faharoa toko fahadimy vakitsika ny tantaran'ny ity namana boka ity indray azontsika kanalesona tsara manko izy ity. Toko mpanjaka faharoa toko fahadimy manomboka ny andininy voalohany izy io ka hatramin'ny andininy fahaefatra amby folo zany. Raha fitinina kely izy mba hampalakilaky atsika dia toy izao ny fandehan'ny tantara zany namana zany dia commandany maramila ny mpanjakan'ny Sirianina anankiray. Zany hoe tahakany hoe ministre ny défense izy zany na semgam izy raha amin'ny maramila zany lehiben'ny maramila amin'ny tanànany Siriana anankiray. Lehilahy mahery izy nefany tena boka. Io lehilahy io sady lehibe teo anatrehan'ny tompony izy manam-pahefana izy kanefany boka izy zany. Dia izareo nefany rehefa nahazo babo tany Israely dia nisy zazavavy kely tao amin'ny zanak'Israely tao mpanampiny zareo tao hoe mpiasa tranony tao zany io vehivavy io dia nihitan'le patron'ny boka io zany. Dia niteny io vehivavy io tamin'izay hoe engane ka mba ho any amin'ny mpaminany izay any Samaria ny tompoko dia asitrana azy amin'ny abokany izy hoe hoeto any aminay io io lehiben'ny maramila io fa any aminay misy mpaminany mahavita manasitrana an'io. Dia nitantarain'le ramatoa tamin'ny vadiny zany izy io tamin'le namana boka le général lehiben'ny maramila io hoe any amin'le mpanampy vavy io ngany Israely milaza hoe misy mpaminany ny azy manasitrana azy. Dia laza izy niteny tamin'ny lehiben'le président république zany hoe zaho izy mba mangataka lalana aminao mba ho any amin'ny mpaminan'ny Israely fa any misy mpaminany afaka anasitrana nyty abokako ty. Satria moa maramila natoky tamin'le président république atao zany ty ministre nyty zany lehibe nitafika ty. Dia andao reo izy fanoratra taratasy ho any amin'ny mpanjakan'ny Israely dia ampitondra talenta volafotsy volamena 9 sekely ary akanjo 10 miova eny an-tanany.
de mba mampitondra taratasy anao hakanesanao any dia rehefa tonga any ianao de vakiny taratasy mba ositranina mpaminany eto aminareo izany zany hoe efa fomba fanao zany ka hatramin'izany ny amin'ity le hoe raha ndeha ho any amin'ny mpanjaka ianao ka misy zavatra tianao angatahana de tsy maintsy mitondra zavatra be da be any amin'ny mpanjaka ianao omenany mpanjaka mba falifaly ny fony mpanjaka mba hanekeny ny zavatra angatahanao de zaho maheno resaka be da be fa rehefa misy président république tonga amin'ny fitondrana reny vao tonga ony le président ny république de tonga daholo ro vahiny karana sy ny sisa reny tonga de mitondra vola amina miliara be da be mihitsy mihina ny président république de mangataka am'izay zy angatahany rehefa avy eo zany de mahazo izy zany zany hoe za koa zany rehefa président zany raha nierina any de isy karana sy vazaha sy sono be da be tondra miliara be da be amin'ny président mahiolona angataka zavatra amin'ny président mahiolona aonandray zany ohatrany tena ho raty zany ka zay le zavatra eto zany de mba miresaka fotsiny tsika fa efa fanao hatram'izay zany io fe nataony mpanjaka ny Israely rehefa nitan'izay ozy izy mpanjaka ny Israely milady amiko ty mpanjaka ny Siriana ity za nga dokotera sa mpanasitrana sa mpaminany aiza nitako an'izany ozy izy zay izy nafako manasitrana zay boka any amin'ny tanànany any fa za tsy mahavita an'izany rangaha za tsy miraraha zany de niteny Elisa mpaminany tam'izay hoe namaly an'le mpanjaka ny Siriana zany mpanjaka ny Israely zany Elisa mpaminany rehefa nen'le tatitra tonga tany aminy zany zavatra nitranga tany de hoy izy Elisa zany mpanjaka faharoa toko 5 fahavalo ary rehefa ren'ny Elisa ny lehilan'Andriamanitra fa nandrehitra ny fitafiny ny mpanjaka ny Israely de naniraka tany amin'ny mpanjaka izy ka anao hoe nahoana mandrehitra ny fitafinao ianao hoe aoka izy akaty amiko de ho fatany aoka izy akaty amiko de ho fatany fa misy mpaminany tokoa amin'ny Israely aoka izy akaty amiko de ho fatan'ireo firenena hafa reo fa misy mpaminany tokoa eto Israely fa ny Israely tsy mino mpaminany eo toerany io izy Jesosy tsisy mpaminany masina tany fa le firenena hafa ataovy makaty de ho hitany de iny tokoa izy de nandeha tokoa namana zany nanatona ny Elisa de efa eniny hoe tonga ao namana zany de nitely le sécurité ny Elisa hoe namana hono tonga mitady anao de ozy izy Elisa tao anatin'ny trano tao teneny izy endana midiny reny rano ny kopa ary de mijoboka impito izy de mivoaka avy eo izy de sitrana tezitra be le ministre ny défense le mana mpahefana ambony be ny hoe way le ty way le gona ahoana koa ary zany za ve mba tonga ty de tsy mivoaka ny tranony izy de mba alay ny tanany de mba efefany eto mametrany tanana de mba sitrana fa miavinavina koa le mpaminany zany fa nga ozy izy tsy misy rano tsara na ny matsiatrany na ny maty tanana na ny betsiboka sy ny sisa no za no tereny hoandro amin'ny ranony kopa maloto be sy ny nama sy ny sisa io torangande ozy izy ohatrany mandrebirebi koa ty mpaminany ty reraka fotsiny nakaty ny vola omena anazy tsy ny raisiny ianao tsy raisiny fa naova mibaikibaiky fotsiny amin'ny sécurité ny dana mandro ariana sy dorangande de ozy izy le mpanampiny le ministre général le garde du corps nandidina anazy tao koa hono ary mpanjaka ozy izy zao no lazainy azy mpanjaka faharoa toko 5:17 de nanatona ny mpanompony ka niteny tamin'ny rikaka eo na de zavatra lehibe aza no nasain'ny mpaminany ho nataonao moa tsy mba nataonao va izany koa maika va raha ho izy aminao mandroa dia dio ianao hoe hono mon général raha nitakidy vola 5 milliards ianao ividianana ny fanafody sy ny traitement anao ny oxygène tsy maintsy atao aminao ny magné B6 ny inasinona daholo moa ny ED1 sy ny namany raha nitakiny andreny fanafody sy vola be ohatran'izany ve anao hoe tsy maintsy mbola hoentina evasanina tsy maintsy mbola atao evasanina any La Réunion anao na any Frantsa na any Inde na any Maurice tsy nandoha vola ve anao e de zavatra tsy haina mandro impito mijoboka impito amin'ny ranony kopo anao na riany rano tapahana na tsy haiko zay rano anojobojoboananao any zany any ajoboka any fotsiny anao impito miditra anao de mandeha voalohany de isana impito de voaka avy anao de tsy nataonao ve zany nga izy nitaky zavatra ngeda be zavatra tsotra zany nangatana aminao zany ny tena dikan'izy koa zany de zao amin'io aretina mahazo anao sy problème amin'ny fiainanao zany de misy mpaminany milaza aminao andana miditra amin'io reny rano de atao batisa ao ianao tsy maninona anao miditra impito 1 2 3 4 5 6 7 anao zany zay vao mivoaka avy eo de ho sitrana va io problème anao de tsy ho ataonao ve izy tsy taky vola amina miliara aminao na andefa hoe evasanina atao evasanina ianao ary amin'ny sistosery any pita rehetrarehetra fa de miditra impoto de tsy anao ve anao resy lahatra ihany ty le ministre ty mifarana
marina tokoa zany izy fa de raha izay tokoa ve nafaka nafa andao rangahy ataovy batisa ary ajoboy anatin'ny rano impito raha izay no asitrana ana de natao tokoa le maramila de sitrana tanteraka voaka avy ao izy tena ara-dalàna finoana daholo zany fa mila fifandresen-dahatra atao ka ity zany de ity vehivavy kely ity nandresy lahatra anty namana itya na sitrana anazy ina mokoatin'zany fiangonana nge zany ty fiangonana kely ity andresy lahatra fa misy olona manam-pahefana be da be hoavitra raha hoany Samaria anatina ny mpaminany Elisa am'izao problème nisy aretin'izao de mety ianao koa ianao arabaky teny mihitsy io vehivavy io no miresaka amin'ny olona rehetrarehetra mandehandeha any mandresy lahatra hoe misy mpaminany any Samaria afaka manasitrana an'io fa ndao hoany raha makany ianao de ho sitrana io de rehefa tonga ianao am'izay de mety hiteny le mpaminany hoe ndana tonga de makany ny ranokopa de mandro impito ao ianao atsofy pasteur Jean-Pierre pasteur Didier pasteur Arthur pasteur Pérodin pasteur Charles atsofy daholo reo de ndana ataony batisa any ianao de sitrana io zay fotsiny tenen'le mpaminany de arao fotsiny teniny de sitrana ianao zay zany le zavatra anakiroa fa ny farany de le hoe ndresahany koa le hoe fito rivo lahy izay tsy nekoaka tamin'ny bala izany araky ny voalazan'ny mpanjaka voalohany toko fa 7 fa kitsika manomboka ny 5 ka hatramin'ny 7 mpanjaka voalohany toko fa 7 andin'ny 5 ka hatramin'ny 7 no ahitantsika nio resaka n'le hoe tsy nandoalika nekoaka teo amin'ny bala 7 rivo lahy fa hoy Jehova taminy mandehana miverinany amin'ny alenao any amin'ny efitry Damaskosy aramby any ianao dia osory Azaela ho mpanjakan'ny Siria Eli rany Jehova io zany ary Jeo zanaky ny misy dia osory mpanjakan'ny Israely ary Elisa zanaky Safata avy any Abeala Meola dia osory ho mpanjaka andimby anao ary izay afa mandositra ny sabatry Azaela dia vonoiny Jeo azay afa mandositra ny sabatry Jeo kosa dia vonoiny Elisa nefa hamelona 7 rivo amin'ny Israely aho dia ny lohalika rehetra zay tsy nandohalika tamin'ny bala sy ny vava rehetra zay tsy nanorika azy hamelona 7 rivo amin'ny Israely aho dia ny lohalika rehetra zay tsy nandohalika tamin'ny bala sy ny vava rehetra zay tsy nanorika azy zay zany ampatonga nyity mpiatafika 7 rivo lahy atao amintsika ity ireo hoarovan'Andriamanitra manokana ireo olona reo akoatran'izay fiarovana efa ataony amin'ny zanak'Israely fa ireo 7 rivo lahy ireo dia hoarovana manokana izay tsy nandohalika tamin'ny bala sady tsy nanoroka ny tombony asa ianao moa ve mba tafiditra anatin'le mpiatafika 7 rivo sa mbola tsy tafiditra sa efa tao fa ny abandonina zany io dia secrettsika manokana io mpiatafika 7 rivo lahy izay arovana io ato amin'ny fiangonana ary manao rappel ny koa zany Andriamanitra anatin'ity confinement ity satria ny baikony dia ny hoe amboary ny tranon'i Jehova rehefa miboka ny tanàna ianareo dia miantso ny 7 rivo lahy iverina amin'i Jehova izay niverin-dalana rehetra ary izay mbola hiditra dia antsoina satria mbola ny atsasany 7 rivo lahy zao no mbola tena misoratra anarana sy mandray anjara mivantana ka dia ampitaina amintsika koa izay afatra avy amin'ny mpaminany Eli izay fa izy io ary ny lohalika rehetra zay tsy nandohalika tamin'ny bala sy izay tsy nekoaka nanoroka tamin'ny vavany ny tongotry bala zany 7 rivo lahy izay ny le am'le perikopa rehetrarehetra reny fa andeha hojerevantsika amin'izay ary satria ny fitinin'i Jesosy ireo vehivavy manantena sy namana boka ary ity 7 rivo lahy zay ndresana hoe mpiatafika 7 rivo lahy ty fa hijery amin'izay ary tsika ny tena afatra ny ady eo amin'ny mpaminany Elia sy ny mpaminany bala mpaminany Eli sy ny mpaminany bala indray no jerevantsika ary ny tantarany izao mpanjaka voalohany toko fa 7 no resantsika zany fa fitotingo fotsiny li satria fotoanantsika mazakazaka be hoe mafy mosary tao Samaria zany ary aba mpanjaka ny antso ireo lehibe an'le conseil sy ny ministre nyrehetrarehetra tao mba hitady vahaolana satria naringany ivadin'ny mpanjaka aba ty Jezebela ty ny mpaminany Jehova
rehetra satria hoe mpaminany sandoko reo mpamitaka fotsiny reo ny anton'izao mosary sy haintany tonga eto amin'ny firenena zao. Za aloha de efa milaza amintsika koa am'ty taona ty a, isy mosary be am'ty, isy haintany be am'ty, ary horitra koa reo reny rano reo a, ary de ho sahirana ny olona na nitady rano ary am'ty taona ty. De inona ny zavatra nitranga ary a, natao aza lambo Eli mpaminany hoe nahazo mandada re zany ho samborona mihitsy zay mahita anazy. Mety misy sotra hoe hoan'tety zay mahitany Eli de Eli mpaminany de mena vola 5 milliards ka manome renseignement mamikasika an'izany. De tonga am'izay mihitsy Eli mihitsy niteny tam'le conseillen'le mpanjaka hoe teneny ny mpanjaka manao aza lambo anao fa ho avy eo anao de izy le ny anaran'ny le rangaty moa tam'izay opadio hoe oka re sao de mba hita ampidi-doza aminany ao mpaminany Eli fa enao nge ozy izy raha am'le fany de zany reny no mpanjaka eto teneny izy fa eo aminy ao ozy izy. De tonga am'izay ary le fionana de zao nresaka tam'le fionana mpanjaka voalohany toko fa 20 ny andininy fa 40 sy manaraka de lasa Obadiny tsena ny Aba ka nilaza taminy ary Aba nandeha hitsena any Eli ary no nihitany Aba Eli de hoy izy hay tonga ty ianao le mampidi-doza amin'ny Israely fa Eli namaly hoe tsy zaho nampidi-doza amin'ny Israely fa azafady a ianao sy ny mpianakaviny rainao ihany tamin'ny nandavanareo ny didiny Jehova sy nanarahanareo any Bala ary ankehitriny maneraha mamory ny Israely rehetra eo namiko any tendrombohitry Karmela ary ny mpaminany Bala 500 sy ny mpaminany Asera 300 zay mihinana amin'ny latabatry Jezebely de naniraka tany amin'ny zanak'Israely rehetra abaka namory ny mpaminany ho any tendrombohitry ny Karmela. De nakao ao amin'ny olona rehetra Eli ka nanao hoe mara-poviana ary ny orosaina nareo e raha Jehova n'Andriamanitra de manara azy fa raha Bala kosa de manara azy fa ny olona tsisy namaly. Eo zany le guerre spirituelle, combat spirituel, ady ara-panahy zany ty antony ty mosary, antony ty fahoriana, antony ty arety mandringana eran-tany en'izao tontolo zao ty guerre spirituelle io, combat spirituel io satria nareo lasa manompo andriamanika hafa, manompo amin'ny Bala, mekohako ny lohany manoraka ny tongony ka de zao atsovo daholo ny mpaminany Bala rehetrarehetra misy 700 eo ary misy 500 ny mpaminany Asera moa ny zany azy ato Asera zay efa nihinana teo amin'ny latabatry Jezebela. De zao atsovo daholo ary reo de andeotsika anao défi ka inona ny défi atao 2020 de hoe Eli tamin'ny olona izaho de zay irery ihany sisa ny mpaminany Jehova fa ny mpaminany Bala kosa de 50 lahy koa koa reo no anome vatotrombo roa ho atsika ary aoka izy no ifidy iray ho azy de andatsaka andrasa azy ka ametraka azy eo ambony kitay hazo nefa tsy asiana afo ao ary za kosa amboatra ny iray ka ametraka azy eo ambony kitay hazo nefa tsy asiana afo koa ao ary mentsoa ny anaran'ny Andriamanitra reo ianareo ary za koa iantso ny anaran'ny Jehova koa zay Andriamanitra mamaly amin'ny afo de aoka izy no Andriamanitra ary ny olona rehetra nanao hoe mariny zany e defi am'izay ty fasafasy hiatrika fasafasy am'izay mpaminany Bala sy Eli de ozy izy Eli za rery sisa no mpaminany Jehova fa tsy zay mpaminany Bala daholo za rery nifaninana aminareo fiangonana rehetrarehetra reo zany za rery nifaninana aminareo mpaminany rehetrarehetra reo za de anao defi tsika ka de zao ianareo ihany manome zaomby ho atao fanatitra fa tsy avy ty amiko hoe sao de naovako mazy fa nenareo no atao anakiroa de ndray nareo de ndray ana samy anao kitay hazo de apetraka ambony kitay eo izy de samy mivavaka de zay misy afo midina avy any an-danitra mandevona an'io zay no izy mampirehitra an'io kitay io hitantsika ny Inde reny le olona be da be vonoina amin'ny afo dorana reny ny faty rehetrarehetra zay matin'ny corona de dorana amin'ny afo tena isanandro de misy olona dorana amin'ny afo tarany kitay zany kitay firy taona no andorana reny isaky nisy olona maty reny zany de fa ity tsy ampiretina ny afo fa de misy afo midina avy any an-danitra de zay no izy de natao tao ny défi niarana anaiky ny olona andao ary de io mpaminany rery ve nianana marina fa disy daholo reo mpaminany 500 reo sy zay manaraka anazy seul contre tous ty zany ty natao hoe seul contre tous contre ny Eli daholo ny rehetrarehetra fa izy rery zany mifampitady ady de zay Andriamanitra mamaly amin'ny afo no izy zany raikitra daholo sy ny olona atao ny défi be da be tokoa ny paster sy ny mpaminany mangataka défi da anao fasafasy ka sisisa grave ny izy ty de natao tokoa le fanatitra de ozy izy Eli hoe ianareo ary manao voalohany zany de rehefa vita nareo vao manao ianareo manao voalohany vitany ianareo vao manao de atairo ary zany nalefa am'izay le izy
lasa am'izay reto ny antso nanamboatra ny azy dia ny antso nytetena inona tsy nataony zany tsy namaly bala ny antso reo bala ao eno izay kanto nisy nanonana namaly azy akory ary ninjakinjaka tamin'ny altara izay nataony sady nandia tao zany rehetrarehetra nytetitena mihitsy dia ozy izy am'izay eliny farany hoe ary noho nitavovonana ny andro dia nanesoeso azy alika nanao hoe 17 zany mpanjaka voalohany toko 7 dia 17 noho tamin'ny fivovonana ny andro atoandro am'y 12 iny zany dia ny antso alika nanao hoe miantsoa mafy ihany fa Andriamanitra izy angamba sondrindresaka izy na ny avela na misy naleny na ny atory anga izy ka tsy maintsy ho foaziny dia ny antso mafy indray ireo sady nitetika ny tenany araky ny fanaony amin'ny sabatra sy nylefina mandra-pahalohadra amin'ny tenany ary na dia efa nitsidika aza ny andro dia mbola naminany any izy hatramin'ny fotoana ny fanatirariva nefa tsisy nanoina na namaly na nenokory aza mandra-patonga ny alohan'le teny masoandro tsisy namaly tsisy nanao ininona zany to tetena daholo zalahy avy am'izay eli ary eli tamin'ny olona rehetra manatona ary nareo ozy izy anjarako ndray zany zao efa vitany nareo ny fanazavana vita ny démonstration rehetrarehetra tao bon anjarako ndray ary zao mitondra ny fanazavana ozy izy eli dia nanatonareo ozy izy inona nataon'ny eli manomboka ny 17 ary hoy eli tamin'ny olona rehetra manatona dia nanatona azy ny olona rehetra ary eli nanamboatra ny altaran'i Jehova zay efa ravaka ka nakavato 12 araky nisan'ny firenena zanaky Jakoba zay niavian'ilay tenin'i Jehova hoe Israely no anaranao ary zany vato zany dia nataony altara ny anaran'i Jehova ary nanao ady kely manodidina ny altara koa izy zay mifafy voanjavatra indroan'ny famarana ary nandahatra kitay azo izy dia nandrasany vato trombolaka nametraka azy teo ambonin'ny kitay azo dia nanao taminy hoe feno ranony siny rehetra ka aidino amin'ny fanatitra dorana sy amin'ny kitay azo dia ho koa izy ataovy indray ihany dia natao ndray zany ary koa izy ataovy indray ihany ary dia natao ndray zany ary ny rano mikororotsaka manodidina ny altara ka ny fenony rano koa ny ady kely zany hoe le azo tokony dorana io zany tokony azo maina fa tsy rarahana rano aiza ny ampirehitran'io rarahana rano vo mainka ny rarahany iny telo miodina lizy raraho daholo rehetratreo nasiana ady koa nodidina ny altara iny dia ny rano miangona tao amin'ny sisiny iny daholo maminany bala ngamba dia refa nanao hoe fa mitapy le rangaty ny anay reo tsy nilemana rano kitay maina be tsy nireraka ny ty lemana rano ndray ny rehetra hita eo hoe be geste misekoseko miseho anina hita eo zay adiny io koa hoe aiza koa nisy afo ampirehitra an'io na dia andefa lasa rarana lasantsy ary vity rehetra ozy izy zareo 9 ary no tamin'ny fotoana ny fanatitra riva dia nanatiny elimpaminany ka nanao hoe Jehova Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Israely eo aoko fantatrao an'io fa ianao no Andriamanitra amin'ny Israely ary zao no mpanomponao ary araky ny teninao no efa nanaovako zao zavatra izao mieno ahy ianao Jehova mieno ahy mba ahafantarany reto olona ireto fa ianao Jehova no Andriamanitra ary ianao no mampiverina ny fony indray dia nilatsaka ny afo ka nandevina ny fanalitra dorana sy ny kitay azo sy ny vato ary nivovoka sady nandritra ny rano tao amin'ny hady kely raha nahita izany ny olona rehetra dia nekohaka nanao hoe Alleloia Jehova no Andriamanitra izy no Andriamanitra ary hoy eli tamy sambory ny mpaminany bala aza ve lisy hafa mandositra na diray akory ny aza dia nisambory ny olona izy reny ary netiny eli eo amin'ny oniny kisona ka dia nivonoiny teo samborona daholo le mpaminany bala mitaka rehetrarehetra satria tsisy Andriamanitra namaly ny vavaka dia nivonoina teo reo olona reo raha ny tena marina zany tena Andriamanitra mihitsy zany nandringana ireo mpaminany bala ireo izay nifaninana tamin'ny Eli zany hoe guerre spirituelle ho aty combat spirituel ady ara-panahy ray ihany ny mpaminany Jehova fa ny mpaminany bala misy karazany 500 azo sary azo aseho hoe fiangonana ray ihany neny Jehova fa ireo fiangonana 500 sy 700 reo omeo anarany reo fiangonana be tabe reo fa mety mahatratra 500 sy 700 ny anaran'ireo fiangonana be tabe reo rio izy rehetrarehetra reo dia nanompo ny bala daholo fa izy tsy meritrehitra hoe manompo ny bala ny faninana tamin'ny mpaminany Eli reo natao ny vavaka nandresy Eli combat spirituel ady eto amin'ity firenenantsika ty koa combat spirituel koa ty rivoaka an'Andriamanitra ady koa ty combat spirituel ary raha tsy misy olona ohatra ny Eli iady amin'ireo mpaminany bala reo tsy ho tafavoaka mihitsy izany firenena izany na ity tany ity eran'izao tontolo zao amin'izao arety mandringana sy fahafatesana izao andeha riverenantsika amin'izay ary ilay afatra tato amin'ny lioka toko 4 amin'tinantsika an'izay rehetrarehetra zay lioka toko 4 vakitsika manomboka ny 1 ary Jesosy niverina tamin'ny herin'ny fanahy nakany Galilia dia niely tamin'ny tany rehetra
manodidina ny lazany rehefa avy nyfadianina azafady efa avy nyfadianina Jesosy dia niverina nakany Galilea, niverina tamin'ny heriny vita le fifadikanina. Ary inona ny zavatra nitranga dia nieleran'ny manodidina tanàna ny lazany. Izay koa nielana le fifadikanina 40 andro 70 alina io. Za talohany nazahoana ny apokalipsy ity dia nanao ny fifadikanina io. Ary rehefa vita io dia nahazo an'izay hery zay tokoa dia nanomboka mitorony apokalipsy. Ary nyresantsika olona roa ny voalohany zany dia nyherina ny didina amin'izay ny lazany. Tsisy tsy nalala azy trony zany. Dia inona ny zavatra nitranga dia tonga tao Nazareta zay nabe azy izy araka ny fanaony dia niditra tamin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata izy ka nitsangana hamaky teny. Araka ny fanaontsika zao dia isaky ny sabata tsika miditra atao amin'ny sinagoga dia mitsangana hamaky teny izany. Dia rehefa namaky teny izy dia natolotra andininy 17 dia natolotra azy ny boky ny Isaia mpaminany ary no namelatra ny boky izy dia nahita ny teny voasoratra hoe ny fanany Jehova anao ato amiko satria nanositra hitory teny soa mahafaly izy. Nanositra hitory teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy. Naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra ary fampahiratana amin'ny jamba anafaka izay nampahoriana. Hitory ny taona fakasitrahana izy. Ary rehefa naory ny boky ka naveriny tamin'ny mpanao raharaha dia nipetraka izy. Ary nandinika azy ny masony izay rehetra tao amin'ny sinagoga. Fatoka tany amin'ny daholo ny masony hoe inona ny dikan'izany hoe nanositra hitory teny soa mahafaly izy amin'ny malahelo. Naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra. Hanafaka izay nampahoriana. Hampahiratra ny jamba. Satria izany daholo zany ireo olona manatrika miaino azy ireo. Olona nampahoriana. Olona jamba, olona voafatotra, olona mijaly ny aretina. Tena ndinika daholo ny masony zareo. Dia hoy Jesosy tamin'ny 19:20, androany no efa tanteraka eto anatrehanareo zany. Ary izy efa nankalaza azy sady talanjona noho ny teny fahasoavana nalaoko ny vaviny ka hoy izy ty zanako Josefa va ity. Hoy Jesosy androany no efa tanteraka aminareo eto zany. Zany teny zany hoe anafaka ny malahelo, ampahiratra ny masony java, anafaka n'izay olona voagadra rehetrarehetra na ara-panahy na ara-nofo na ny tanymora na ny ketsefa, ampahiratra ny masony jamba, anafaka ny ampahoriana. Androany ho tonga aminareo eto zany hoy Jesosy tamin'izany. Fa tsy hoe midy aty tamin'izany moa izy dia tonga zany fa hoe io Jesosy efa miteny io no anatanteraka an'izany satria efa voateniny zany resaka zany. Dia hoy izy hoe ataonareo amiko tokoa ne zao bolana zao hoe mpanao fanafody sitrano ny tenanao zay renay efa nataonao Kapernaony dia mba ataovy amin'ny taninao koa. Ary hoy koa izy lazaiko aminareo marina tokoa tsy misy mpaminany izay kasitrahana ao amin'ny taniny. Hanao an'izany Jesosy ao amin'ny taniny fa ho ataonareo amiko zany hoe ataovy ary ataovy indray le fitaom-pivavahana dia vita hoe ho afaka ve ny haniny ahoana ny hafa mivojena ho ataonareo amiko zany fa tsisy mpaminany akasitrahana amin'ny taniny zany. Dia inona nataon'i Jesosy ary zany? Ho azavaintsika kely io satria ozy izy amin'ilay 19:20 hoe ny fanany Jehova natao amiko satria nanositra hitory teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitory fandefasana ny mpifatotra izy sy fampahiratana amin'ny jamba hanafaka izay nampahoriana. Fampahiratana amin'ny jamba hanafaka izay nampahoriana. Beta be zany ny vahoaka jamba, ny firenena jamba eran'izao tontolo zao. Nefa miantso ny anaran'Andriamanitra, mivavaka amin'Andriamanitra. Ao ny ilazany Isaia mpaminany azy. Isaia 2:20 andininy 7:20 ka hatramin'ny 5:20. Isaia 2:7:20, 2:20 mako azafady. Isaia 2:20 andininy 7:20 hatramin'ny 5:20 no azavaintsika. Zao ny voasoratra ato. Iza ny jamba? Misy jamba zany moa to Jesosy milaza hoe ampahiratra ny masony jamba. Fa izy ary le jamba. Dia hoy izy andininy 8:20 mihaino ihany areo ry marenina ary mijerery jamba mba hita. Iza ny jamba? Afa-tsy ny mpanompoka. Ary iza ny marenina tahaka izay iraka izay irahako. Iza ny jamba? Tahaka ny sakaizan'i Jehova. Ary jamba tahaka ny mpanompony. Mihaino ihany areo izay marenina ary mijery ry jamba mba hita. Iza ny jamba afa-tsy ny mpanompoko izy. Iza ny jamba afa-tsy ny mpanompoko. Andininy 20 mahita zavatra maro ianao nefa tsy mitandrina. Manongilana ny sofina izy nefa tsy miaina. Iza ny jamba afa-tsy ny mpanompoko. Andao raisitsika hoe ty firenena malagasy ty ny tena firenena be kristianina indrindra, mpanompon'Andriamanitra, mpanompon'i Jehova. Fa iza ny jamba afa-tsy ty firenena ty? Mahita zavatra maro nefa tsy mitandrina. Mahita zavatra maro nahita tsika teto. Fa araka ny faminaniana izay anambara, iongany ratsiraka iverina profesora Zafy.
maro tamintsika mbola tsy teraka ny tanora le mivazavaza am'izao fotoana reo tsy nahitan'izany iongany zafy iverina ny filoratsiraka isy raha mandrika ao anatin'izany eny taona ny ipetrahany filoratsiraka eo raha mandrika ny alany eo olona petraky ny FFKM nitondra mandimby azy eo nahitan'izany daholo tsika tsy efa lehibe na tsiaro tena niala tao ny filoratsiraka fito taona ny itondrany filora valomanana eo raha mandrika ny alany teo fito taona nitondrany filoratsiraka fito taona nitondrany filoza ravalomanana raha mandrika ny alany teo mbola isy mpitondra roa aorinany filora valomanana zay vao tonga ny teny fikasana araky ny faminina zay nomenanao hatram'izao tsika mbola mpitondra roa taorina filora valomanana filo erajaonampanina filo erajaonarmampianina filo andry rajoela nahita maso an'izany ny olona nalalan'izany mahita zavatra maro ianao nefa tsy mitandrina tsy nirarahan'izany manongilana sofina izy nefa tsy miaino izany tsy nanongilana sofina na eno fefa nyteny tsika fa isy arety mandringana ho avy amin'ny taona 20 isy olo malaza ho fatina filoam-pirenena na olona mpanao politika na mpanao fanatanjahantena na artista sy ny sisa ary mbola naverina nylazaytsika ihany zany tamin'ny taona 20 ka nisaka anaovana le fitaom-pivavahana teny Ambojatova mba hanakanana ny tsy atongavana zany arety mandringana satria ahery vaika mihoatra noho ny tamin'ny 20 ny arety mandringana ho avy amin'ity taona ty ary be da be ny filoam-pirenena mbola ho faty ny olo malaza ny mpanao politika ny miliardera ary ny fanonganam-panjakana zay isy aty sy ary tenenina tamintsika nge zany manongilana sofina izy nefa tsisy miaino misy miteny misy miaino ve mba misy miaino ve nga misy miaino an'izany de ozy izy Jesosy hoe voalaza ato amin'ity teny ty hoe iza ny jamba afa tsy mimpanompoko ary iza ny marenina tahaka zay irahako iza ny jamba tahaka ny sakaizany Jehova ary jamba tahaka mpanompony itsika mihitsy indrindra ndrindra tsika apokalipsy mihitsy azy no mahita zavatra maro nefa tsy mitandrina manongilana sofina nefa tsy miaino itsika apokalipsy itsika voaka kristiana itsika voaka malagasy nitenenina zany rehetrarehetra izany andininy 20 kanefa ozy izy ity firenena ty nobaboina sy norobaina ity firenena ty nobaboina sy norobaina zana tany mbola babo hatram'izao mbola baboina ny arenatsika rehetrarehetra hatram'izao voafandrika eo andavaka avokoa izy rehetra ary voafina ao an-trano maizina voababo izy ka tsy misy mamonjy voasambotra izy ka tsy misy manao hoe apodio zany mazo ny firenetsika kanefa ity firenena ty nobaboina sy norobaina voafandrika eo andavaka avokoa izy rehetra voafandrika eo andavaka avokoa izy rehetra ary voafina ao trano maizina voababo izy ka tsy misy mamonjy voafina ao trano maizina ny fiainanara-panahiny tsy mahita tsony ny masony tsy mandre tsony ny sofiny maizina tratran'izao aretina zao voababo ka voasambotra izy ka tsisy manao apodio andevo na ara-politika na ara-toekarena tsisy afaka manavotra azy na nyray aza andininy 5 andininy 3 iza aminareo no niaino zany iza no andre de hitandrina zany amin'ny andro avy iza aminareo no miaino zany ary iza no andre de hitandrina an'izany amin'ny andro avy iza nanolotra Jakoba ho samborona ary Israely ho mpamabo tsy Jehova zay efa nanotatsika va iza natonga atsika am'izao toerana misy atsika zao tsy Jehova zay efa nanotatsika io ny fo maraina foana Jehova naniraka ny mpaminany ny teny amintsika fa tsy miaino isika miteny foana Jehova manampitsofina itsika ny mpanompony koa raha de jambo iza ny jambo izy afa-tsy ny mpanompo ary tsy manongilana ny sofiny afa-tsy ny mpanompo ka tsy miaino zay lazaina de normal zany ozy izy ny baiboly izy nanolotra ny Jakoba ho samborona ary Israely ho mpamabo tsy Jehova zay efa nanotatsika va satria tsy nety nandeha tamin'ny lalany ireo sady tsy nieno ny lalany zany naton'izao fahavoazana eto amin'ny firenetsika zao zany koa ny fahavoazana am'seho eran'izao tontolo zao tsy mety miaino ny olombelona manota am' Jehova amin'ny fiainany ray manontolo de tonga am'izao famaizinana zao zao tontolo zao tonga am'izao famaizinana zao andiny 20 ka de nialatsany tamin'ny firehetry ny fahatezerany sy ny halozany ady de nampirehitra azy manodidina izany nefa tsy fatany ary nandoro azy nefa tsy honeveriny fony nampirehitra sy nandoro azy zany efa mbola tsy fatany mbola tsy miaiky ihany hoe efa nilazay ny mpaminany ane hoe efa niteneniny Jehova mialohany io hoe mbola tsy fatany ihany zany efa Jehova fa mandoro azy
noho ny fahotana zay nataony noho ny tsy finoana dia io mandoro sy manapotika io Jehova. Dia mbola manamafo ihany sasany io nge efa voalaza amin'ny baiboly fa nga izy niteny an'izany voalohany, baiboly niteny an'izany voalohany zay tsy mino an'izany samy manana ny finoana io nefa rehefa mahita ny fahafatesana sy ny fahavoazan'ny olona ny sasany tsy hoe mandatsy akory fa milaza fotsiny zava-misy am'izao fotoana zao Jesosy vonjeo zay Jesosy aoka rety inona daholo rety fahafatesana misesisesy tsy mijanona ty Andriamanitra mamindraha fo aminy mandriam-piadanany sy ny sisa sy ny sisa. Mieno ihany arô ry marenina ary mijerena arô ry jamba mba hahita iza ny jamba afa-tsy mimpanompoka ary iza ny marenina tahaka nizay iraho, iza ny jamba tahaka ny tsakaizan'i Jehova. Mahita zavatra maro ianao nefa tsy mitandrina, manongilana sofina izy nefa tsy miaino. Zany ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana zao. Kanefa ity Jehova ity dia efa miteny milaza amintsika tsy mitsahatra isan'andro miteny mananatra. Dia ozy izy Jehova ovakiko le vaky teny farany ato dia le Isaia 2:7 manomboka amin'ny andininy 20 ka na 5:20. Mahita zavatra maro ianao nefa tsy mitandrina, manongilana ny sofiny izy nefa tsy miaino. Sitraky Jehova noho ny fahamarinany ny alehibe ny lalana sy ny habe ny voninahitra azy. Kanefa ity firenena ity no baboina sy no robaina, voafandrika ao an-davaka avokoa izy rehetra. Fandrika izao rety mandringana izao izy rehetra. Mpanompon'i Jehova nefa jambako tsy miainoko. Ary faniny ary voafina ho trano maizina lasa maizina tsy tatsona inona ny tenin'Andriamanitra milaza, tsy fantatra tsony hoe maka izy tina inona no atao. Voababo izy ka tsisy mamonjy, babony zao arety mandringana zao tsisy mamonjy, miankin-doany amin'ny vaksiny indray ny famonjena tanterana fa tsy Jehova mbola antenaina dia ahoana ozy izy voasambotra izy ka tsisy manao apodio. Dia izy aminareo ny iaino izany, izy aminareo ny miaino an'izany, iza no andre dia hitandrina izany amin'ny andro avy, iza ny miaino an'izany ka manomboka amin'izao dia hitandrina an'izay manomboka amin'izao. Ianao zay efa marary io, ianao zay efa horingana io, iza ny miaino an'izany ka hitandrina manomboka amin'izao fotoana izao. Sa mbola ny mahafonfonao ihany ianao. 9:20 iza nanolotra ny Jakoba ho samborona ary Israely ho mpamabo tsy Jehova zay efa nanotantsika fa satria tsy nety nandeha tamin'ny lalany ianareo, tsy nety nandeha tamin'ny lalany ianareo. I Jehova no manao an'io, mbola misy milaza hoe io tsy avy amin'ny Jehova zany io fa nataon'olombelona io aretiny io ka nataon'olombelona io fa iza ny saina nanome olombelona anao io. Tsy Jehova nanome sainan'olombelona anao io andrianana anao. Ka dia nalatsany tamin'ny firehetry ny fahatezerana ny alozan'ny ady hatren'izao tontolo zao tsy gera atomika intsony, tsy gera bomba atomika intsony no atrena fa ady amin'ity arety mandringana ity. Zany no atrena amin'izao fotoana zao. Nampiretiny azy manodidina izany nefa tsy fantany, ny alozan'ny ady nampirehetra azy manodidina izany nefa tsy fantany, ary nandoro azy nefa tsy no heverin'ny fony, nandoro azy nefa tsy no heverin'ny fony. Karaha veny izany ry olona. Dia andarontsika hiverina amin'ny tenin'i Jesosy ery amin'ny Marika 4:4 ry amin'izay mitinantsika azy. Marika 4:4 vakitsika manomboka ny 9:20 mianaran'i Jesosy. Dia tonga tao Nazareta zay nabe azy izy ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabaty izy ka nitsangana hamaky teny. Isaky ny fanaontsika dia miteny an'izany hafa-lazany foana tsika isaky ny sabaty. Dia na zavatra nitranga dia natolotra azy ny boky. Dia rehefa nivelary ny boky dia hamaky izy 9:20. Ny fanahin'i Jehova natao amiko satria nanositra hitoro teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitoro fandefasana ny mpifatotra izy, sy hampahiratra ny maso, hampahiratana ny jamba, hanafaka ny nampahoriana. Hitoro tao nakasitrahana an'i Jehova. Rehefa naory ny boky ka naveriny tamin'ny mpanao raharaha dia nipetraka izy, ary nandinika ny mason'izay rehetra teo amin'ny sinagoga. Ary nandinika azy ny mason'izay rehetra teo amin'ny sinagoga nijery azy. Ary Jesosy niteny taminy hoe androany no efa tanteraka eto anatrehanareo izany soratra izany. Inona moa ilay soratra izany? Fanahin'i Jehova natao amiko satria nanositra hitoro teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitoro fandefasana mpifatotra izy, sy hampahiratra ny mason'ny jambo, hampahiratana amin'ny jambo, hanafaka zay nampahoriana. Hitoro ny taona kasitrana androany zany tonga atao tokantranontsika. Amen. Aleluia.
anio androany no efa tanteraka eto anatrehanareo zany soratra izany. Ary efa nankalaza azy sady talanjona ny olona dia ozy indray sasany hoe tsy zanako Josefa va io aroy koa izy tama ataonareo amiko tokoa ne zao obolan'izao hoe mpanao fanafody sitrano ny tenanao zay renay efa nataonao tany Kapernao dia mba ataovy amin'ny taninao koa. Ary koa izy hoe lazaiko aminareo marina tokoa tsy misy mpaminany akasitrahana eo amin'ny tany kanefa tanteraka avokoa zay nambaran'ilay mpaminany teo amin'ny taniny na dia tsy nakasitrahana azy izy. Tanganitsika hivavaka isaotra an'Andriamanitra izay ny afatra nomenantsika ndresahana an'ity androany ity fa iza tokony moa ny jamba fa tsy mimpanompoka ozy izy Jehova. Mampalahelo iza ny tsy manangila-tsofina fa tsy mimpanompoka ozy izy kanefa fahotahany ihany no nahafaty azy sy naringana azy. Fa itsika kosa ny meny teny fikasana mba ambonjenantsika eo am-pitsanganana hoe ny teny nataon'i Jehova man'ny zanak'Israely tamin'izany zay omenantsika amin'izao andro maizina sy fahoriana izao koa sady ho ampidiritsika ao anatin'ny vavaka. Miaraka hivavaka itsika. Izay atoko 17 no ataontsika vavaka ny andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa dia dingantsika ny andininy fahafolo ka hatramin'ny 17. Miaraka hivavaka ary itsika. Jehova Andriamanitra raha eo ianao no efa niteny hoe iza ny jamba fa tsy mimpanompoka ary iza ny marenina tahaka izay iraka izay rahako. Iza ny jamba tahaka ny sakaizan'i Jehova ary jamba tahaka ny mpanompony. Mahita zavatra maro tokoa izay tompo nefa tsy mitandrina. Manongilana ny tsofinay izahay nefa tsy miaino kanefa dia efa babo, efa voafandrika andavaka, efa voafina tranomaizina, voababo ka tsisy mamonjy, voasambotra ka tsisy manao hoe ampidio. Ary noho ny rehetrarehetra izany dia noho ny fahotana izay efa nataonay rehetra ka dia miatra aminay tokoa izao loza izao. Kanefa misaotra anao tompo amin'ny teny fikasana izay nomenao anay satria izao mivoasoratra tao amin'ny Isaya 17 dia ny voalohany sy faharoa izay manao toy izao hoe fa ankehitriny ry Jakoba izao lazain'i Jehova izay nahary anao sady namorona anao ry Israely eo. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho. Amen. Efa niantso anao tamin'ny anaranao aho. Amen. Raha mitany rano ianao dia ombanao aho. Amen. Raha mitany ony ianao dia tsy hanafitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny hafa ianao dia tsy homay. Ary tsy rehetra aminao ny lelafo. Andininy fahafolo. Ianareo ny vavombeliko Jehova sady mpanompoka izay nofidiko. Haleluya. Mba afantaranareo sy nonareo aho ka ho azonareo tsara fa izaho no izy. Talohako dia tsy misy Andriamanitra voaforona ary tsy misy andimby aho. Haleluya. Eny, andininy 17 farany hatramin'izao andro izaho no izy. Tsy misy marombaka amin'ny tanako. Miasa aho ka iza no mahasakana. Anao ne Jehova ndera. Anao ne niaza tsy mivoninahitra mandrakizay. Misaotra tompo amin'ny teny fikasana nomenao anay fa na dia eo aza izany dia mbola sitrakao ihany izay ka nomenao teny fikasana hoe aza matahotra fa efa nanavitra anao efa niantso ny anaranao na mitany rano ianao dia ombanao raha mitany ony ianao dia tsy hanafitra anao izy raha mandeha mamaky ny hafa ianao dia tsy homay ary tsy rehetra aminao ny lelafo satria ianareo ny vavolombeloko ianao Jehova tompoko izay nofidiko ka miasa ary iza no asakana. Anao ne nidera niaja tsy mivoninahitra mandrakizay ny anaran'i Jesosy ilay maty ny lefy nantsangana araka ny soratra masina nangatana izy amin'ny vavaka izany. Haleluya. Amen. Nasantsika ary mba hamonjy toerana. Soratsika indray Andriamanitra fa dia vita indray ny afatra tamin'ity maraina ny sabata ity. Mirary soantsika rehetra mba andray izany teny izany tahaka ny voana fafy teny amin'ny lalana. Ka na tamin'ny tany tsara, ny voana fafy tamin'ny tany tsara azafady ka hamoa voa 30-70 avy eny. Saraka eto tsika amin'ny fandarana amin'ny radio sy ny televiziona izay manaraka amin'ny toriteny fa ho an'ny fiangonana izay manao ny fanimpom-pivavahana tokantrano dia mbola anohy izany fanimpom-pivavahana izany hiditra amin'ny fandarana manaraka koa dia manao kokoa baibay atsika rehetra indray izany.